Tsy mitsoaka. Soamahamanina tsy mitsoaka. Kaominina farany kely izany ao anatin'ny faritr'Itasy. Kaominina farany kely nefa samy mijoro. Samy mijoro miady amin'izany fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena, fanaovana tsinontsinona ny vahoaka madinika. Koa alao hery tompokolahy sy tompokovavy. Alao hery ry ray aman-dreny be isany fa Malagasy efa sahy, Malagasy efa vonona, Malagasy efa tapa-kevitra ny hijoro hiaraka aminareo fa ianareo no andrasana dia miantso ihany koa ny vahoaka Malagasy. Misaotra tompokolahy, mankasitraka.